Manjaka ny fahadiovana. Kolo FM manolotra ho anao Izy mirahalahy tantara nosoratan'i Air Jamal. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandrafeo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Ry aiza ty zany no aleha ty toa midadasika be zany ty tamarivo tamarivo lahy ty e. Andre. Ary inona ty ry ampovoan-drano ty? Io ve ty tsy anjely? Ha? Mizotra mandeha mahitsy foana aloha nge tsika sy elah a! Dia lalana hoa jerena fa aza mitaha kelikely ohatran'io. Anjely latsaka tany io ity a! Dia izao a! Tohizana foana ny lalana fa any tsika sy elah mahita azy sa ahoana ozy izy elah? Ah, ny ataontsika eselà angamba aloha dia mitady asa le ty ry Xavier. Dia moa ve za moa zany ry Xavier no arahintsika eselà aty zany a? Ha, any aho moa angamba ny maka aina lesy fa eto amin'ny lalana eto ohatran'ny tena reraka zany e. Eh! Mba ery amin'ny sisiny ery ry izy mitsam mipetraka dia eto akaikin'ny arabe mihitsy ve e? O ry izy mitsam e, misy akisana ery anie e! Oa ray! Ary va koa ty ty olona manao solomaso mainty be ty e? Sao dia mampangala zaza ary tody? Ka lalana ray zany tiako angara hoe mitondra ny tamabile eo anao zany dia hoe anao ny lalana. Ka avy amin'ny sisiny e! Ka zay koa nge mba manana tamabile e! Tsy hitanao nga io tongotra be anay roalahy io? A! Raha ny fiaranao aza nge tsy mahenjika noho zany tena mbô marina mafy e! Hita hoa letsy ry zaveko, solomasony aza mainty be. Mitovy amin'ilay anjely latsaka tany hitantsika teo iny. Ianao no tokony hikisaka lavitra ko samy manana ny tamabiliny io ramose ty a! Humm. Tena mba iza koa ary reto e? Tena adala reto marina. Tena voatanavo niakatra ny villa ka dia eny amin'ny lalana no mipetraka. Humm. Maninona marina moa raha alaiko reto atao gardien e? Ehe. Sady tsy misy gardien ao an-tanànako. Ah, azafady anie e. Hoe ahoana izay ramose? Hono ary, hono ary izy roalahy. Ah, eh. Ah, mety aminareo ve an, raha alaiko hanao gardien nareo miraharaha? Inona ity izany garda? Inona ity izany? Aleo lesy ekena any fa tsy tsy haiko izany e. Eh, eh, voa vonona izay ramose be a, vonona izay hanao garda. Ay, tena vonona an? Eh, garda. Ay, tsara izany. Ka miakara ary ato anaty fiara dia andao andeha tsika fa taraiky be, andao. Ao miakara fa inona ary ty mampihenena anareo lahy ty, miakara. Ka tsy mety aminao io mbo seza eo ramose a! Aleo izay ato anaty amalona, sa ahoana le ty ry janvier? Ela dia efa mba niakatra taty arivo tsika elah na natao ambany mahamalina ary zany no mipetraka tsy maninona. Aleo hoe zay no ao zay nipetraka ramose a, tena mbo marina ange zany e! Aza adaladala lesy lisany a! Ramose ngoda be a, tena tsy adala zany zay. Adala ve zay dia ho tonga aty Antanimarivo ohatran'izao ianao? Hay, ao zany ny tian'i lesany a! Dia aleo sokafo kara amin'ny alina dia ao lesany no mipetraka. Zay a! Ao midina dia maka lesany e! Ao ialahy aloha zany mitsofoka voaloha zany. Ary mikisara kely ialahy aloha zany. Tena raharaha ty. Tena ohatran'le paozy tany amin'le tramabile iray alina lesy ty. Ialahy va dia za ambony. Eo ary nga tsy midira amin'izay ialahy ry zavy a! Vita ve ny alina a? Ny paozin'ny lisany aza toa tena ohatry ny manao amal a! Zao a! Hidiko amin'izay ty an! Ao lisany ao! Tena vendrana mihitsy tony ka! Sady soa ihany lisany fa nisafidy ny tao fa raha ny sezako kosa aloha dia tsy hipetrahan'ny laisany ka! Henjana ihany rehefa bado miakatra ny tanànako, tena marina zany. Tafino ny tiana ataon-dry ry Perline a! Madama! Viliako lafo vidy ny vakin-dry! Tsy manaiky an'io aho, miala ny karaman-dry io! 4004 ny vidin'io. Eny ary madama a! Tsy maninona fa alao amin'ny karamako ary e! Eny na dia tsy fananiako aza. Tsy rarahako izay filazan-dry any na fananiana na tsy fananiana. Ny fantako dia miala amin'ny karaman-dry io. Dia 3005 ve izany sisa madama no raisiko amin'ny faran'ny volana? Izay no raisin-tenako inona indray? Sa mitady hoe ampiako? Miala tsiny ry mademoiselle kely a! Sarobidy amiko ny fitaovako ka tsy avelako ho simbain'izay mpiasa tsisy fotony ohatran'izao. Mba vehivavy inona re ity re olona ô? Tsy matahotra an'Andriamanitra tsy. Ary lasa hoa ataovy ny raharaha fa tsy eo ny lasamborina eo. Asio mankaty aloha izy miroalahy atoro amin'ny asany fa tsy eny ambavahady eny ny asa. Angaha raha hoe gardien dia tsy azo ampiasaina? Raha tsy vola adala tompo ny volako, omeko an'izay fatin'olona rehetra rehetra ity izao. Andraso ary fa antsoiko izy madama a! Ory izy mirahalahy a! Ahoana zay patronne? Patronne ahoana koa? Ka marina za ko. Fa angaha za moa patron ho anareo? Olona mitovy tsika ianao ry izy mirahalahy a! Mitovy ahoana koa ry patronne? Tena ange ao an-trano f'izay mirahalahy kosa eny am-bavahady ny asanay ko no hoy mantsy ramose be hoe eto ny asanay ko. Sady zay nge no tsy mahazo miala eto mintsy mintsiny e! Ka madama anie no niantso anareo mirahalahy e! Vadin'i ramose zany! Na vadiny azy patron kely a! Tiana ho bedin'i ramose be ka zay! Teneno izy hoe tsy mahazo miala eo hono izy hoe fa miambina vavahady! Zay ko ity vavahady ngôza be ty zany! Eny ary e! Alefa teneniko izy ary. Mba hafahafako izy mirahalahy reto ka. Tena avy any ambanivohitra lavitra be mihitsy angamba izy ireto ko. Patron hono ny ahy. Mety izaho ilay tsy hitany mivoaka ao an-trano mihitsy angamba. Mampalahelo ahy izy ireto ka. Or Perline a! Perline! Fa any Antsirabe angaha miantso an'ilay olona azafady? Tsy izany madama fa tsy mety ankaty izy mirahalahy. Tsy mahazo mihetsika ao hono ry zareoko, izay no hafatry ramose. Odry! Fa inona hono aho? Mpiasa ohatran'ireo angaha za? Mandehana ataovy ny raharahan-dry lom, mandeha mantsy ny fotoana. Eny tompoko. Saika adinoko mba ario kely le pot an'efitra eo. Aleo alehako any le dondrombelo ireny. Mandreraka koa moa rehefa samy doto ny tafarakako. Mba taiza koa ary nahitany ragasy an'ireny e? Leo be aho ragasy a! Ny amin'inona e? Mpiasa tsy azo tenenina ny mpiasanao vaovao ireo. Sady mpiasa vendrana no tsy mahalala madio no mbola voretra ihany koa. Raoly Volinina, mpiasa miasa tsara ireo an! Leo ahoana koa ty anao? Inona mankaleo anao amin'ireo? Izy aza tsy mihetsika eo ambavahady eo mihitsy ko! Gardien anie no asany ry malala e! Gardien! Gardien dia tsy azo irahana sady amin'izay mba asiana manao asa hafa dia tsy mety manao koa an! Lazainao fa tsy mahazo mihetsika eo hono izy. Ka tsy niteny an'izany aho e! Fa hozy aho mantsy azy hoe eto izany nareo mirahalahy no miasa dia mamoa vavahady sy manadio tanàna. Fa angaha izy manadio an'izay tanànanao izany e! Ohatray. Eo ambavahady eo foana izy, ny iray ery amin'ny ilany, dia ny iray ery amin'ny ilany. Marina raha mitohy izao tsy hisy varisy eo ny hifaran'ireo. Ohatran'ireny poteau mijoro eny an-dalana ireny izy roalahy amin'io sady mahafomehy anah nefa mahasosotra anah ragasy e, tena marina e. Volinina, manao ny asany izy izany ko, tena manao ny asany izy. Ary hitako moa ilay tokotany eo no maloto ko. Hum, andraso fa antsoiko izy ratoandro e. Ary aleo za no any fa enao lasa anio vao nisy an'ireo mpiasa ireo an! Hum, inona no nampiova anao tao zao ka? Toa lasa tsy nivoaka tsony, sa efa misy an'ireo mpiasa ireo de asaka ny andro an! Zany e! Inona indray zao no tianao tenenina amin'izany? Sh, aza be vazivazy eo koa ragasy a! Hum. Ary nanahoana aloha ilay zavatra nataonao tany amin'ny mpimasy iny e? Aa, calme ianao fa aza taitra e! Tsy maintsy mahazo zaza tsika Misy sorona ataontsika izay an, dia azo zaza ianao fa tsy ho ela akory izany. Dia sorona inona anefa izany Ragasy? Eh eh, ka ilay mpimasy anie mbola tsy niteny fa mbola hijery andro hono izy e, izay vao fantany hoe inona ilay sorona e. Angaha tsy henjana be ry Volinina? Noho ianao dia lasa manao ny tsy fanao mihitsy anie ahy e. Ka antsika roa ange no mahazo tombontsoa amin'izany fa tsy za irery e. Ie, izay aloha e. Tiako ange ianao ity Ragasy. Ah, misaotra Volinina. Eny na dia efa lehibe aza tsika. Mbola te hitaiza ragasy a! Iza ny handova antsika eo amin'ireto fananana be ireto? Marina aloha izany e! Fa izao aloha e! Aza misioka aloha raha tsy tafavoaky ny ala a! Mbola miandry aloha tsika. Misaotra letsy malala a! Tiako ange elah ty e! Misaotra akia. Tsy misy asoroko an'lah eto ambonin'ny tany. Aiza koa dia hoe tsy misy asolo ahy eto ambonin'ny tany e! Tena marina e! Tsisy hoa tsisy. Zao a! Matetika mantsy izany fomba izany mba hanajanonana ny fon'ilay vehivavy fotsiny mba hiaraka aminy. Tena marina ve izany? Oui vraiment chérie a! Ka ny vehivavy amin'izao anie ry chérie ka môlamôla sy tia vola e! Izany kosa aloha e! Aiza no tsy ataon'ny lehilahy hoe tsy misy hasolo anao eto ambonin'ny tany e! sy ny sisa e! Rehefa azon'ilay lehilahy amin'izay izay tedaviny dia ariany amin'izay ianao satria efa maloto dossier. Tena lozako. Fa ianao aloha tena tsapako tena tia anah ragasy a! Zany a! Humm ao porofoko mihitsy raha tsy mino ialahy e! Humm ao chérie bisous a! Misaotra vadiko a! Humm mahatsiaro ny lasa ankiry chérie ako a! 20 taona lasa marina izay a! Eny tokoa ahy e! Ela be nefa. Nefa maninona e? Ao fa ho avy tsy ho ela izany chérie a. Matokia an'ilay mpimasy ianao e, matokia ihany hoa zay ihany. Azonareo ve ilay zavatra teneniko aloha ry roalahy? Zao a, henoy tsara. Eny zay. Tapahana ny bozaka dia avy eo tondrahana. Tapahana bozaka. Tsy tapahana daholo fa le ambonimbony iny ihany a. Ah, ambonimbony ihany. Vita izay a, dia fafana daholo ny tokotany manodidina ny tanàna. Dia tondrahana amin'ny rano avy eo le bozaka avy notapahana. Mazava? Tena eo madama tena zay mihitsy. Dia iza izany no miambina ny vavahady indray amin'izay madama ko? Tsy mila miambesana izany io fa aleo eo e. Zay fa zay Sperline aloha andeha handrosoana kely. La radioactive 88.8. Kokokokombo! Akombotra. Vovon-tsavony Boom manolotra ora ho anao. Savony Boom manadio sady manavao. Amin'ny iray atoandro. Vovon-tsavony Boom no ampiasao. Aza miala, tonga kely aloha. Hum, matsiro ery izany mofo izany. Hay moa levure chimique spéciale no nampiasaina. Rehefa hikarakara mofo sy gâteau a, aza adino mampiasa levure chimique spéciale fa tena tsara. Levure chimique spéciale, mora ampiasaina sady mora vidy. Hita eny amin'ny mpanjara rehetra mahazatra antsika. Ampiasao ny levure chimique spéciale. Vous voulez vous faire plaisir sans exposer votre budget C'est possible avec ZoomaPay. ZoomaPay, c'est la solution qui facilite vos achats. Visitez le site zooma.mg, choisissez parmi des milliers d'articles disponibles et dès 400 000 arrières d'achat, payez en 4 mensualités. Vous recevez ensuite votre colis dès que le premier paiement est effectué. Rendez-vous vite sur zooma.mg et donnez vie à toutes vos envies grâce à ZoomaPay. Te hiantsena ve ianao nefa tsy te handany vola be? Tsotra kely izany miaraka amin'ny Zoomapay. Zoomapay, ilay vahaolana manamora ny fiantsenanao. Tsidiho ny tranonkala zooma.mg, misafidiana amin'ireo entana amin'ny arivony hitanao ao ary aloavy in'efatra rehefa mahatratra 400 ariary ny totaliny. Sady avy dia voarainao ny entana rehefa voaloa ny ampahany voalohany an! Tsotra, haingana sady mampiadana e! Mandehana haingana ao amin'ny zooma.mg ary tanteraho ny nofinofinao miaraka amin'ny Zoomapay. Poutine spécial, poutine spécial. Mampatsiro ny nahandro izay misalasala anao madama. Raha tianao hatsiro ny laokanao. Mmh, matsiro sakafonay raha tsy miaraka amin'ny poutine spécial. Mampazoto homana. Raha te hanana tsiro miavaka, mampiasà poutine spécial fa tena tsara. Vidio eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Poutine spécial, misy dia 150 grammes, 100 grammes ary 50 grammes. Hafa ihany hoa ny poutine spécial e. Mmh, amin'ilay oui. Eh, efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasalampy, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Jifao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon-bary vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Lait d'or, lait en poudre tena tsara. Misy vitamine, calcium, fer. Wow! Lait d'or, lait spécial, lait en poudre lait d'or. Mety ho an'ny fahasalamanao. Mety ho an'ny fahasalamantsika rehetra e. Lait d'or ny anay ô. Allô? Oui. Allô? Oui. Izy io azafady? Oui. Iza hoa? Oui. Masaika anontany tompoko? Oui. Misy briquet ve ao aminareo tompoko? Oui. Briquet inona kay azafady? Oui. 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 Briquet vaovao indray ve izany? Oui. Hita eny am-pivarotra rehetra ve? Oui. Tsy lafo vidy izany izy io an? Oui. Briquet oui. Mora hita, mora vidy, mora ampiasaina. Oui! Oui! Chérie mama, chérie mama, chérie mama, lait en poudre chérie mama, tsara sady mahasalama, mety ho antsika rehetra e. Hitantsika eny amin'ny mpanjara rehetra mahazatra antsika. Aza misalasala manjifa ny lait en poudre chérie mama fa tena tsara sady mora karakaraina. Tsara. Jus Tama. Jus en poudre. Misy hanitra sy tsiro isan-karazany. Misy hanitra sy tsiro isan-karazany. Anana, mananasy, citron, voasary makirana, coco, voanio, cola, cola, fraise, fraise, gingembre, sakamalaho, orange, voasary, tamarin, voamadilo, jus Tama. Zava-pisotro ny mpianakavy. Zava-pisotro ny mpianakavy. Jus Tama. Jus en poudre Tama. Tena mahatamana. Efa hitanao ve ilay vokatra vaovao Lave-Sol Nickel? Lave-Sol mora ampiasaina ary manadio tsara ny carreaux sy ny ciment ary ny granite. Fatra kely dia mandaitra, tsy mila kobanina, avela ho maina vetivety fotsiny dia mangirana sy manitra avy hatrany ny trano. Azonao jifaina dieny izao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao ny Lave-Sol Nickel. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radio active. Marina raha tsy hanaonao foana ato reto. Hum! Tsy te hahita zavatra hitranga aho marina. Tsy misy azon'izy mirahalahy izao ny zavatra notenenin'i madama teo fa ekeny fotsiny. Andao handeha amin'izay tsika ry Perline a! Laozan-dry mandinika azy mirahalahy eo fotsiny. Sa tara amin'ireo koa ndry ity? Aa, tsy izany madama a! Tsy manana eritreritra an'izany mihitsy aho. Ka manana aloha anah izany alaivo le fisoroham-pako ao iny a! Ry loza le toetra mena ireo fotsiny izany. Ka ka ahoana tsara moa lty izy teo ry Xavier a? Ohatra misavoamboana be zany ange lty resak'i madama be teo e! Fa le ty ve zany tsy mahery mihitsy e? Ahoana aloha izy teo e a? Efa hoe sorohana le ty bozaka de avy eo diovina amin'ny rano ny tokotany. Hay ve zany e! Tsotra kely kay ny lako a! Ty le ty le fisoroham-pako a, de ndao atomboka ary ny asa. Ka de atao aiza ity zany reto fako be reto a? Eh le zavatra boaty kely reo ty ario any a! Teo aloha le tany ao anatiny de ario any alefa trano ary zany. Eh vita reto de inona ndray letsy zany no atao lty a? Hoy lty tena faly teo madama mahita an'ireto tokotany madio be reto lty. Tena zay zany tsika hialahy vao azo tena fankasitrahana Mety hisondrotra ny karama, hisondrotra lety ny karama. Ka zao aloha zany a, aleo aloha zany tondrahana rano ihany zany ty amizay fetafeta tsara le tokotany tsy ano. Eh, tena azo anetrana lety ty tokotany ty amizay a. Raha ambolena vary zao lty ty mahavokatra be sa ahoana hozy izy elah aloha e? Tonga de vary be dia be amin'ny sarety mihitsy zany raha hoe any an-tanàna. Eny oa. Ah, ary sasao ery aloha le tokotany fa tena feno fotaka mihitsy. De avy eo aloha mba ho dibo-drano eo io tokotany io zany. Lasa aloha, mahita hevitra lety Xavier, mahita hevitra. Ka inona indray zany ny hevitr'ialahy ary hoe iny lazao? Andao lety ho any an-trano de mba hohanina aloha ze hita ao sady ramaka be ange lty e! Vadibadika be ny kankana ato an-kiboko ato ko. Ka tary eo ary zany ny lalana. De ahoa ty tokotany misy rano be ty ko tsy maintsy manitsaka an'io za vao tonga any an-trano. Daholo eto fa tsy maninona na rano io na misy fotaka tsy maninona zany tonga de entina any an-trano. Lasa aho rehefa tsy handeha lako. Hohaniko daholo ze hitako ao lasa aho a. Araso le aty a, araso aloha zany. Aleo aloha tsy vonoa ty lavadrano ty ka. Tena mba hafahafa koa rangahy zany lavadrano zany. Zavatra lavalava be nefa dia misy rano, tena mba hafa mihitsy aty Antanimarivo aty. Aleo rangahy mba toetra mahafinaritra ery mijery azy mitifitifitra eran'ny tokotany a. Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Cool FM nanolotra ho anao Izy mirahalahy tantara nosoratan'i R Jamal. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Santatra Tovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad. Pour vous, toujours pour vous.